Teny voasoratra anamelohanareo mpanankarena izay ratsy fanahy, manao Andriamanitra tsisy ka manjeny andro ny tsy matimano. Tsy koziko zany na hoe tafotohana romotra ny ratsy ataonao zana hoe fa lavatra mihitsy ka mitsara ny hafa tsy lafaka mano zay tsy navy mba hitsaratsara ka hoe amaly ny fanjy zay ataony atsy fa mitory filazantsara mpandre azotsika fiainana iala miratsy na mety na tsy revetsika ny teny tsy maintsy kozina zay rehetra nendreny androany Jakoba vadimo nomeny fa namelohana ny mpanakarena. Tsy niteba rehetra no voakasika izany nefa ny ratsy fanahy zay matin-karena ihany. Hitandrignesa eno tsara bakany mba hitandremanao anao ny tsara hatrany. Hitomany dradradratra ianareo manan-karena, tojo fahoriana miantra tsy ahoako fa tia tegna. Ny harenareo ho simba maiky ho potika sy lao. Ny fitafiana natao maty reo laniny kalalao. Volamena volafotsy reo arafesena ka ze forongony sy potiny eo mbola ampanenina. Amely mafy ny nofonareo toy ny afo mahamay fa nabotrinareo azo tsy ariny hatrizay. Karama ny mpiasanareo tsy azony hatramizao na tsy taraina azy izy ireo hitany ao ambony ao. Nampamafy sy nijinja anao nampanompo ny maro, nampiafy ny mpijinja zao ry ny tompo ny maro. Mitandrema eh, fizahan-toetra fankampanahy ny fananan-karena ndreo ahonena eh, lanjalanjao lay tsy maintsy anandao sy ny fitiavan-tegna. Mitandrema eh, fizahan-toetra fankampanahy ny fananan-karena ndreo ahonena eh, lanjalanjao lay tsy maintsy anandao sy ny fitiavan-tegna. Novelomiko mba hiaina ety zao ianareo, indrisy nefa toa nanara-po tsy nety leo. Nanesika nanao zay voky ny hafinaretany-tany ary nazo ampisolikiana nampiadanan-tena trano. De navita namono nameloka ny marina, nipetraka ao ambony nanao azy tsy ho tafarina. Nanararaotra satria tsy nanohatra izy ireo, efa navy anamboatra azy aka hamongotra anareo. Tsika rehetra zay naheno mandy ny tena ihany, raisony anao aka tandremo zay nanandry fizany. Tsy mbola tara raha hoe hiova ka tonga saina ihany, tanjony iray tsy hanameloka hanovanao ialamy izany. Mitandrema eh, fitiavan-tena sy ny harena ah, tsy natao ambonina tena eh, ndreo anaovanao tsindry lena. Tsika rehetra zay naheno mandy ny tena ihany, raisony anao aka tandremo zay nanandry fizany. Tsy mbola tara raha hoe hiova ka tonga saina ihany, tanjony iray tsy hanameloka hanovanao ialamy izany. Mitandrema ah, fitiavan-tena sy ny harena yeah. Tsy natao ambonina tegna ah, ndreo anaovanao tsindry lena oh. Mitandrema eh, fizahan-toetra fankampanahy ny fananan-karena ndreo ahonena eh, lanjalanjao lay tsy maintsy anandao sy ny fitiavan-tegna. Mitandrema eh, fizahan-toetra fankampanahy ny fananan-karena ndreo ahonena eh, lanjalanjao lay tsy maintsy anandao sy ny fitiavan-tegna. Purchase your track today.